Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ety am-piandohana dia miangavy antsika rehetra mba hanao partage betsaka ity video fanentanana ny fifehezana sunna rahampitso ity. Tatitra izay azontsika amin'ny sahaba anankiray antsoina hoe Saïd al-Khudri radiyallahu anhu, ny teny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amin'ny hadisy marim-pototra manao hoe: la yasumu abdun yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm wajhahu anin nari 70 kharifa. Tsy misy mpanompo anankiray mifehivava sunna noho ny Allah subhanahu wa ta'ala afa-tsy hoe alaviriny Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny afobe ny tavan'izany olona izany na ny tarehiny 70 taona. Ny tiantenenina amin'izany, nizaniza amin'ny mpino islamo anankiray nametraka fikasana ary nanatanteraka amin'ny fifehezana sunna indray mandeha fotsiny ao anatin'ny iray andro noho ny Allah subhanahu wa ta'ala, dia izany olona zany ahazo valisoa lehibe eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala fanalavirana ny tavany na ny tarehiny amin'ny afobe mandritra ny 70 taona. Izany dia fahasoavana lehibe. Rahampitso ihany koa dia fantantsika fa andro alatsinainy, andro izay akaran'ireo asasoa any amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, ary andro izay mahazatra ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallama ny mifehivava sunna. Miampy an'izany, atsika raha teo dia ao anatin'izany volana Rajab, volana masina eo anatrehan'ny finoana Islamo, ka ny asasoa iray ataontsika mandritra ny volana masina dia ampitomboiny Allah subhanahu wa ta'ala 2 aveny, 3 aveny, 4 aveny amin'ny fahasoavana mahazatra antsika. Noho izany, raha afaka anao rahampitso hifehivava sunna io alatsinainy io, dia manova an'izany fifehezana zany. Andaontsika rehetra hiaraka hanomana ny Ramadan amin'ny alalan'ny fifehezana sunna. Ho azonao amin'izay fotoana zay ny valisoan'ilay teneniny ny mpaminany tamin'ny hadisy voalohany hoe: walavirina amin'ny tarehinao ny afobe mandritra ny 70 taona. Faharoa, azonao valisoan'ny fifehezana sunna alatsinainy. Ary fahatelo, ampitomboiny Allah subhanahu wa ta'ala 2 aveny, 3 aveny ny asasoa rehetra izay ataonao indrindra ny fifehezana. Izay dia tsy ho avelantsika mandehandeha fahatany zany lehibe fahasoavana izany, fa tokony ho tanterahantsika rahampitso io. Eo am-panatanterahana zany fifehezana zany ihany koa ianao, dia tsy mitsahatra tsika manentana hoe manova asasoa ray mba hahafahanao mampitombo an'izany asasoa zany miaraka amin'ny fifehezana rehefa mifehanao rahampitso. Mety mandefa crédit ho an'ny reninao, miantso ny reninao, manampy ny sahirana, mampisakafo olona ary miantso ny olona hiaraka anao iftary aminao, efa asasoa lehibe zay eo anatrehan'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ho anao izay manana possibilité na afaka mifehy rahampitso dia ataovy izany. Fa raha ohatra kosa misy tambana eo aminao dia aparitao betsaka ity video ity mba ho tonga any amin'ny hafa, satria raha tamin'ny alalan'ny partage nataonao no nahitany olona an'izany ka nifehy izy, dia fahasoavana ho anao izany. Zay no fampatsahivantsika tamin'ity arivariva ity. Abonneo, partageo, ataovy j'aime fa mbola betsaka ny fampatsahivana hoentintsika eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.